Manana andraikitra lehibe amin'izao ady amin'ny coronavirus izao ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Misy ihany koa ny fetsan-danin'izany ny fifampidiniana amin'ireo tompona andraikitra isantsokajany sy mba hampirindra ny asa rehetra atao araka fanazavana izay noentin'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Amin'ny maha tompona andraikitra voalohany amin'ny fahasalamana azy dia ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no manolotra ireo sosokevitra iatrehana miady amin'ny valanaretina eo anatrehan'ny gouvernementa sy ny filohan'ny repoblika. Diniana iarahana amin'ny mpiantsehatra rehetra ireo sosokevitra ireo ary iarahana mitady ihany koa ny fanatsarana izany. Manome torokevitra ny ministera fa ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministra no mandray ny fanapaha-kevitra farany. Eny amin'ny CCO kosa no iarahana mandrindra ny asa tao. Hitantona amin'izany ady izany dia voalohany fihezana ny fipiartahan'ny valanaretina, faharoa ny ampianana faran'izay kely indrindra ireo ndao sy ny fahafatesana no itia retimandoza ity. Ireo mpakady atao dia zara roa mazava tsara: fanamafisana ny fisoroana ny aretina, prévention, fanatsarana ny fitsaboana ireo mitondra ny tsimokaretina na aiaiana mitondra ny tsimokaretina efa marary, izany hoe prise en charge. Raha ny fisoroana manokana dia hitantsika fa talohan'ny fahasivyambinifolo martsa 2020 izay nahitana ny tsimokaretina voalohany teto amin'ny firenentsika efa niezaka ny fitondram-panjakana ny tily sy nanaramaso ireo mpandeha rehetra avy any ivelany. Efa tamin'ny fanombohan'ny volana febroary ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministeran'ny fitaterana no namoaka ireo naoty sy fandrarana ary nanao ny mise en quarantaine nareo olona avy amin'ireo firenena nipartahany ity valanaretina ity.